Ny tondran'ny tale jeneraly ny fobe mpitondrana ankapobean'ny hetra fanazavana ihany koa tamin'ity androany ity ny mikasika ny redressement fiscal eo amin'ny sarin'ny Mamra Samoely. Araka ny faran'ny taona 2021 tao moa izany misy ny reny redressement reny dia efa nisy ny fampiresana miaraka amin'ny groupement GM sy ny fikomana SIM fa milamina daholo reny ary mijerena daholo, mijerena ny valintena avy amin'ireo orinasa ary tsy misy hoe ho adino. Zay moa izany nampanantenaina na resaka dele zay a na resaka valintena dia efa milamina daholo. Mitoa zany traitement reny, redressement reny. Araka ny nampanantenainay zany a dia tsy hoe ny objectif mampandoa ny redressement ireo orinasa fa ho fanatsarana ny fomba fanaovana déclaration. Ny contrôle fiscal zany tsy de resaka hoe objectif na budgétaire hoe mampandohoetra tsy zaly izy fa hoe fanabeazana anareo orinasa amin'ny fomba fanaovana déclaration.